Miarahaba anao tahin'Andriamanitra tompoko. Amin'ity maraina ny zoma faha 21 volana martsa ity an. Faly aho manolotra anao ny rapsodin'ny fahamarinana izay nosoratan-lehilahin'Andriamanitra Pasteur Chris izay mitondra ny lohateny hoe Hatanjahana amboninahitra avy ao anaty. Ao amin'ny Efesiana toko fahatelo andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-16 dia milaza hoe Ano izany no andohalihako amin'ny Ray izay azahoan'ny fianakaviana rehetra any an-danitra sy ety an-tany anarana. Mba omena anareo araka ny haren'ny voninahiny ny mba ho hatanjahana fatratra amin'ny fanahy ny toe-panahinareo. Hoy izy lehilahin'Andriamanitra manazava hoe Ny ampahany ao amin'ny soratra masina ao amin'ny Efesiana toko fahatelo andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-21 dia iray amin'ireo fanambarana lalina sy faratapony indrindra nomen'ny Fanahy Masina an'i Paoly, izay mampiseho ny vavaky ny Fanahy izay sitrapon'ny Ray ho amin'ny kristianina rehetra tsirairay avy. Mariho ny andininy faha-16, ny vavak'i Paoly. Mba homeny anareo araka ny haren'ny voninahiny ny mba hohatanjahana fatratra amin'ny fanahy ny toe-panahinareo. Tiany ianao hatanjaka am-boninahitra avy ao anaty. Nahoana Andriamanitra no maniry anao hatanjaka avy ao anaty? Nahoana izy no te hampatanjaka anao avy ao anaty? Ny ety ivelany no mahatonga izany. Tsarovy izay nolazainy ao amin'ny Jaona voalohany toko fahaefatra andininy fahefatra hoe, Anaka, ianareo dia avy amin'Andriamanitra, ary efa naharesy ireny, satria lehibe izay ao aminareo noho izay eo amin'izao tontolo izao. Ny teboka dia ny hoe iza no ao anatinao sy ny hery miasa ao anatinao. Miresaka izy momba ny hoe matanjaka amin'ny fomba mihoatra ny natoraly avy ao anaty ianao amin'ny alalan'ny fahaizana manao fahagagana. Diniho ny ohatra mikasika an'i Jaona Mpanao Batisa, voalaza ao amin'ny Soratra Masina fa feno Fanahy Masina hatrany an-kibon-dreniny izy. Tsy toy ny mpaminany rehetra izy. Hoy ny Lioka toko voalohany andininy faha-80 hoe, Ary ny zazakely nitomboka nihahery tam-panahy. Azo antoka fa tsy famaritana ilay olona ivelany izany, fa ilay olona anaty. Ary noho ny amin'ny fiainana izay iainan'i Jaona Mpanao Batisa, ireo hery izay ifanandri noho ireo hery izay ifanan izay mifanandrina aminy sy ny asa fanompoana nomen'Andriamanitra azy, dia nila natanjaka ara-panahy izy. Toy izany koa amin'izao androntsika izao, amin'izao vanim-potoana izao, Ity vavaky ny Fanahy ity dia mazava ho azy fa sitrapo indray ho antsika ankehitriny. Satria vavaka notarihin'ny Fanahy Masina ho an'ny Fiangonana mba tsy hisy amintsika ho osa na hatahotra na ho saro-kenatra. Tsia, na na ahoana na ahoana toe-batanao na matanjaka ianao ao anaty, izany no fanirian'Andriamanitra, ny nofinofiny ary ny drafitrany ho amin'ny kristiana tsirairay dia mba hatanjaka ao anaty. Koa ambarao matetika hoe hatanjahina amboninahitra aho ary mahery lalandava amin'ny alalan'ny Fanahy Masina izay mitoetra ato anatiko. Izy no manome ahy hery mihoatra ny natoraly, ny fahaizana manao fahagagana anaovako ny zavatra rehetra tsy misy fahalemena ato amiko. Ataovy mahazatra anao izany fanekempinoana izany, dia jereo ny haben'ny zavatra hitranga amin'ny ara-panahinao, fiainanao ary ny toe-javatra iainanao. Haleloia! Ny rapsodiantsika androany dia te hampahafantatra anao hoe misy hery ao anatinao izay afaka ampiasainao tahaka ny nampiasan'i Paoly an'izany hery ao anaty izany. Natanjaka ara-panahy izy. Amin'izao fotoana izao dia manasa anao aho hanao an'izao vavaka izao. Izaho hilaza dia ianao hanonona an'izany hampandresen-dahatra. Ray malala ô, misaotra anao noho ny nanomezanao ahy araka ny haren'ny voninahitrao ny mba ho hatanjahana fatratra amin'ny fanahinao ilay izaho anaty. No hatanjahanao mba hahafahako miatrika ny fanamby samihafa. Manatanteraka ny antsoko masina aho ary mandeha amin'ny fahafenoan'ireo fitahiana filazantsara ireo. Ny herinao be voninahitra dia miasa mahery ato anatiko.